ny Zoma androany fananina mihitsy tsy nasiana ny famakina ny faneho-kevitra an-tsoratra atao hoe mialatsiny fa naifarana androany ary ny atao hoe fandaharan'ny okazava tamin'ny 7 dia ka amin'ny 5 janoary 5 tsika vao eo aneto indray dia tsarovy fa ny seraseratsika amin'ny Facebook amin'ny faneho-kevitra an-tsoratra ho angonina mihitsy dia any amin'ny farany mbola misy numéro vaovao SMS omenantsika ho alamina kely dia atsara zavatra amin'ny serasera rehetra na ny ara-politika zany na ny ara-sosialy zany na ny ekonomika zany afahantsika tena mifantoka tanteraka ny hoe aiza ho aiza marina amin'izay ny tena ametrahana amin'ny Madagasikara ametrahanao ametrahantsika rehetra azy satria sika vahoaka malagasy ny tompony Madagasikara fa tsy ny filoham-pirenena rery akory na ny ministra rery akory na ny gouvernemanta rery akory ary tsika ary nametraka an'ireo teo donc sika zany no atao hoe lehibe an'ireo ny tena marina. Ino raisitsika tamin'ity androany ity dia ny fandraisana anareo vahiny mpiaino. Ny vahintsika mpiaino dia nandalo eto Antananarivo ry zareo amin'ny Moramanga ilay mpiantsoantso amin'ny telefona dia fananina mihitsy izy ary ny antso dia nararotina mihitsy hoe mba vahiny ianao amin'ny Zoma zao dia ny anankiray moa dia aminareo mpiantso amin'ny antso Tarbia any eto zany zao Andriamatora Andrianaivo sy Andrianaivo le avy any Moramanga dia Andriamato Victor ny mpiantso an-Tarbia izay avy aminareo mpiaino anome sehatra anazy mirahalahy isika androany. Ny zavatra entintsika amin'ny reto vahiny reto ry mpiaino jaina androany dia mba miova kely tsy fametraka fanontaniana fa kosa hiainga amin'ny atao hoe famakafakana daholo izahay telo ary samy ilaza ny zavatra misy ary mino fa ataontsika hoe iraisan'ny hevitra ny mpiaino na misy tsy miray hevitra any amin'ny antso Tarbia antsika afaka maneho hevitra betsaka ny momba n'izay ka miarabanao Andriamato Andrianaivo avy any Moramanga. Miarabanao tompoko Andriamato Patrick dia Andriamato ato amin'ny teknika moa naina misaotra betsaka anareo mirahalahy nandray anay zay moa hitanareo fa avy any lavitra avy any nefa tsy mandalo ny tanà misy havana isaorana be dia be nareo amin'ny fandraisana. Mandeha tsara ny onjam-peon'ny Viva tena tsara ny fandraisana any fa somary tapatapaka kely indray fangaro zany. Miarabanao Andriamato Victor. Eny voalohanteny ihany koa dia miarabanao Andriamato Patrick Andriamato Nena izay mpikirakira tompona andraikitra ato amin'ny Radio Viva. Tonga eto koa ny tenanay vahiny eto anatrehanareo vonona ny anambara ny zava-misy izay miseho eto amin'ny firenena koa manolotra an'izany araba sy firaritso izany ny tenanay ary mirarosoa antsika rehetra. Tsy valapatra betsaka moa itsika telo mirahalahy fa anome sehatra goavana ny mpiainotsika amin'ny antso Tarbia androany amin'izao famaranana ny okazava izao amin'ity taona 2022 ity satria any amin'ny 5 volana Janoary 2022 indray vao iverina eto indray ny okazava zany fa mba isaintro kely na ny ara-panahy na ara-pianakaviana na hiatrika ny zava-misy raha tsy hoe misy mitoedra raha manokana mety miseho eto amin'ny tany sy ny firenena dia manome toky anao kosa ny izahay eto amin'ny okazava fa tsy maintsy mitsangana ary tsy maintsy iresakitsika. Eny ry izy mirahalahy atao hoe betsaka ny zavatra hita nandritra an'izay 2022 izay betsaka ny zavatra ny seraserahantsika teto amin'ny okazava nandritra an'izay fotoana izay. Raha mitoedra raha politika ny resahana dia atao hoe memafy
memafy hatrany zany ny zavatra misy ary tonga amin'izao stady farany zao moa zany androany na enona fa eo na ny flodimy eo ihany koa ny hoe raha amiko zany le izy de tereko masaka toy ny voalobojaza le resaka fampihavanam-pirenena satria nahoana sanatria mivava ohatran'ny hoe hiampangatena ho tompona andraikitra mikarakara an'izany miampangatena hoy aho eo anatrehany vahoaka malagasy tsy fantatro mety mba manana ny hevitra reo ihany koa nareo asa iza ny teny aloha ya sotranao na fitenenana voalohany indrindra aloha raha ny toetra ara-pirenena sy ny toetra ara-politika misy amin'izao fotoana zao dia raha malala fa tsy misotra ny tokony ho izy voalohany indrindra ny ady hevitra sy ny fanapahana ny lalàna rehetrarehetra zay atao amin'ny assemblée dia tonga amin'le teninao teo hoe tereko masaka ohatran'ny voalobotsasa misy ny zavatra tokony hodiniana lalina tsy tokony andraisana fanapahan-kevitra maimaika satria raha-pirenena no atao raha-pirenena no atrehana eto zany dia tsampako fa tsy misy tokoa ny sotoavina mamalagatsy atsika tsisy koa ny sotoavina républicaine satria tsy voahaja mihitsy io lampany demokrasia ao atsimbazaza eo ny politika amin'ny ankapobeny dia hita fa maloto dia maloto amin'izao fotoana izao lalao politika maloto raha oharitsika amin'ny baolina eny ambony kianja dia lalao baolina kamely io jerentsika fotsiny izao ny lalàna izay entina amin'ny fitsinjarana n'Antananarivo dia zavatra tokony ho lalinina tsara io zavatra io satria tsy mety mihitsy zany fampisara tsarana izany raha jereko amin'ny maso tsy miangatra dia noho ny tahotra noho ny fahalemeny azy VM no mahatonga an'io satria raha andeha tokoa zany fifidianany be ny tanàna eto Antananarivo zany tsy atafiditra kandida eto amin'ity Antananarivo ity izy ka ezahana namakivaky an'Antananarivo fa roa manarakaraka an'izany raha mijeritsika ny zava-misy eto Antananarivo be dia be ny zavatra tsy mandeha eto hoe ao ny fandriam-pahalemana ao ny loto maro isan-karazany maninona aloha raha mba soroany ireny zavatra ireny maninona raha esorona ireny fa raha misy ny olana dia tokony ho tadiavina ny vahaolana tsy hiazakazahana ho io zavatra io fa tokony ho dinihana tsara fa eto dia miantso andreo solom-bava-mbahoaka zay manaonao foana ireo ianareo dia voavidy mbahoaka fa tsy voavidy ny fitondrana tsy akory ka oka ny fiainam-bahoaka no jerenareo fefa mitsitongana ambany ambony ary tsy mahitsy misy na dia vahoaka anankiray raha tsy menomenona amin'izao fotoana izao fa roa manarakaraka an'izany hitodiako le resaka fandaniana ilay haute cour de justice asy ianareo député reo na niny mikipy na mody tsy malala na tena fanaovana tsinitsinina ny vahoaka malagasy mba mivakinareo ve ny lalam-panorenana jereo amin'ny andinina faraka amin'ny telopolo amby zato fa misy fanambarana mazava tsara ao anatin'io kanefa dia tsy ajaitsika izany lalam-panorenana zany ny lalam-panorenana dia lalàna fototra hitondrana ny tany sy ny fanjakana io no ahitana ny sotoavina républicaine io no ahitana ny fampandrosoana sy ny fambiazana io no ahitana ny fitiavan-tanindrazana ka voaja ve zany lalam-panorenana zany mbola fandikana lalam-panorenana ndray io mbola miseho ankehitriny io koa manainga mavesatra nareo député reo zahay oka nareo andinika tsara fa ity fireneny ty tsy anareo fa ny vahoaka malagasy maronisa ny vahoaka malagasy maronisa ty fireneny ty ary ny tombotsombahoaka nametrahana anareo isolo vavazy eo amin'io tempérapireneny io zay lampany demokrasia koa mbola mamerina ihany manao antsava ho anareo député ho anao koa Andriamatoa Lohery Rajaonary Mampianina fa ianao mihitsy ny anisany manitsakitsaka voalohany io ny lalam-panorenana io nefa nanaovanao fenianana io tamin'ny 5 janoary teo Mahamasina
koa mino aho fa mandray anareo amin'izao fotoana zao okare mitombotso-pirenena no jerena koa mangataka aho okizay ny resaka fitapitaka sy ny langialangy fanaovana tsinitsinina mivoaka malagasy oka koa ny fandraisam-bola ao anatin'io antemera-pirenena io fa tena mamofady zavatra tsy fahita era-tany zao zavatra misy eto amintsika izao ka dia zay ny anoteniko mikasika ny raharaha politika rarakabeny eto amin'ny firenena indrindra ny fandanianandreo volavolan-dalàna zay tokony mila fandiniana lalina ireo misaotra tompoko dia mpiaino atsika zany a mpiaino mpaneho hevitra mpiantso amin'ny antso atarby a zay manko ny ataoko hoe mieritreritra leo amin'ireo mpitondra ireo fa zay tonga eo amin'ny fitondrana io dia hoe izy rery mahay sy mahafantatra zay ny anomezan'ny okazava ny hoe okazava ty resaky ty fa ireo vahoaka ireo koa mba afaka miteny ireo olona ireo mpiaino afaka miteny karaha ohatra mpiaino anakainga ianao solo tena mbahoaka koa misy andrinay vo ianao moa dia avy any lavitra any tonga eto inona mba famakafakana kely mba entinao ihany koa amin'le mpiaino atsika entoko misaotra anao manome ny fitenena ary misaotra anareo ihany tsy mitsahatra zany napiditra anay eto amin'ity okazavy ity voalohany indrindra eo amin'ny raharaha-pirenena mampalahelo ny mpanao politika eto Madagasikara eto ny toe-tsaina zany a dia efa tena lemorina tsy afaka iova misy amin'ny toe-tsaina maloto mpanao politika eto ary ny mpanao politika no mandoto rano amin'ity Madagasikara ity mampalahelo dia mampalahelo ny zava-misy asa Andriamatoa Patrika raha nyteny teto andro mpandeha ny alatsiny atamin'izay le hoe ny mpanao politika malagasy dia efa nelany le hoe mamadika palitao mbola eny lavitra dia efa fantatry ny olona fa ny mpanao politika amin'izao fotoana mamadika silipo ny alatsiny any teny tamin'izay teto ratsy miboridana izy tsy fantatro mihitsy zany hoe mampalahelo zany a fa tena miamaloto ny mpanao politika eto dia tsy misy namana azo hitokisana fa mpamadika daholo ny rehetrarehetra ka ho anareo député okare ty fitiavam-boly ty fa ny vahoaka ny fidy anao ajao ny vahoaka ny fidy anao ome voninahitra ny vahoaka ny fidy anao ome mitombotsoa fa ny zavatra hita dia ny tombotsoany manokana ny sezany ny voninahiny ny hoarovany eto amin'ity fitsanganana amin'ity fanaovana député ty tsy mirarahana izy any hatramin'ny filoham-pirenena zany dia miaro ny sezany izy a tsy ala amin'ny toerana intsony a dia mandidy manapaka amin'ny zavatra rehetrarehetra ataony isika okitsika ny rehefa zavatra nandalo avy eo ambony dia efa anisan'ny tsy magaga io hoe lalàna momba amin'ny justice io efa avy any ambony io efa vita resaka io hoe ze manipaka an'io tonga dia tapatenda dia mazava be fa raha vao zavatra avy any ambany avy any ambony midina dia vita ho azy ary ny antony io mba tsy kitikitihina azy intsony dia mbola mieritra izy hoe izy ny tompony lakile izy mandidy manapaka amin'izao rehetrarehetra zao dia ny teninay dia zao tsarovy fa ny zava-drehetra misy farany ohatra ny entana rehetrarehetra io ny entana tompoko rehefa mavesatra tsy maintsy mijanona ny alahelo-mbahoaka dia ohatra ny entana mavesatra io ka oaka tsy hanao tsinitsinina ny madinika ny any ambany vohitra zao Andriamatoa Patrika dia tena mikiakakaka tsy mba hoe andohalika tsony ny ranombary fa tena fitadiavam-bola tsy misy ny fidiram-bola tsy misy manatena ny fitondrana
tsy misy makany aminy Analaza be ilay resaka hoe nareo any ambanivohitra omena masomboly a dia omena zezika maimaimpoana fa tsy maintsy miditra azy VM. io tompoko a za loatra amin'izao a mbola tsy nahita an'izay masomboly, mbola tsy nahita an'izay zezika, ary ny hoe ny fidirinao amin'ny SVM mandray a za dia any ambanivohitra mihitsy a fa mbola tsy nahita ny olona mba nandalo teny aminay ny hoe midiry amin'ny SVM manao sahala amin'izany. Ary za moa ny arakaraky ny fitondrana iny ny toanako izay mahatsara hoe mba misy makany amiko madinika, misy makany amiko mitrongo vahoomana ve ny zava-misy eto amin'ny fitantanana ny tiraraha-pirenena ity. Izay ny zavatra fantatro. Ka io ary zao le fitondrana amin'izao mety aminao zany? Tsy mety amiko, tsy mety amiko satria manao ampimampa, tsy mijery ny madinika. Ny olona nametaka anao zay zao dia anisan'ny fideny orangahy io, nefa mampalahelo a tsy mba nisy hoe na any France tsisy nakany aminay, mahalahelo zay amin'izay zavatra zany. Zay nefa tsy maintsy miaina, zay tsy maintsy mihinana, dia lasa mampalahelo. Misy elanelany be zany a ny mpitondra sy ny oentina, nefa matoa tonga eo amin'ny fitondrana dia avy any amin'ny madinika tompoko, zay vao tonga amin'ny seza io. Ka ny ataoko dia mba mieritrereta nareo mpitondra, mieritrereta ny manam-pahefana, mieritrereta ny mpitandro ny filaminana, mieritrereta ny mpiasa ny tribonaly ao amin'ny fitsarana indrindra mba mpiasa ny biany koa mba anafoana ny ty resaka kolokolo ty, fa ny kolokolo dia zava-doza eto amin'ny tany sy ny firenena, ka tokony mba hiala eto amin'ity Madagasikara nosy mamitsika an'ity. Saotranao tompoko. Mazava tsara ny resakareo miralahy teo miresaka hoe ara-politika ary atao hoe matsiaro marary tokoa nareo raha fizotra amin'ny politika misy a eto Madagasikara amin'izao fotoana izao. Aoka azava ny atao hoe dinidinikintsika farany, izy ity moa tsy fifametrahana fanontaniana mba niova kely tsika androany, fa samba mitondra zany dia efa makafakana mba entina amin'ilay lafitoerana iray, amin'ny lafin-kevitra anankiray entsika satria manahirana io zao fiaonan'izy dimy, fiaonan'izy dimy io nge efatra ny Maputo Addis Abeba ny olona efatra fa tsitra zay tombony, tsitra zay mba hoe tombotsy ho azo ny zavatra tsapa dia zao no izy hoe rehefa nazy ny fahefana dia nazy dia manao zay tiany atao. Zany ny zavatra misy amin'izao, fa le vahoaka malagasy maizina potony jiro a apotitry ny jiro mazava mijery ny andavanandrony, zany no mahazo vahoaka madinika. Io zany politika manao ahoana, politika isika rehetra moa zany amin'ireo filoha anankidimy ireo manana ny olona mpanohana azy daholo ireo fa raisitsika ny hoe inona ny zavatra misy, zao ny zavatra misy raha hiainga ty amiko lefa makafakana foy dia ny hoe marefo le fitondrana ankehitriny ka manao sesy moditra fotsiny hitady hery hafa zay ngamba le hoe hery vaovao, mitady hery vaovao foana isaky n'izay mihetsika, isaky n'izay mihetsika aho dia zao ve sanatria tonga any amin'ny alliance contre nature. Za tsy manome tsin'ny FFKM fa ny olonan'ny FFKM amiko io zao tsy mbola tokony zao satria tery vai manta ary tsy ao anatiny mbola tokony
hoe ohatran'io mihitsy lendriky ny hoe fampivana pirenena dia aindry zareo mpanao politika eny mamadika an'io rehefa misy fekevitra mivoaka hoe jereo tsara ahita indray tsika zao hoe fampionana an'izy dimy ene iny e nefa inona ny resaka talohany io ary inona ny zavatra nataony ny FFKM manano kafany anio anao zay ampionan'izy dimy aingana arak'izay azo atao tsy haiko na hoe nanara-baovao fa zay ny zavatra misy nivoaka tamin'ny hainao manjery zany dia io izy io isy vokany ve io amiko izy za hoe samy manana ny heviny ireo fa tsy haiko hoe tena ilain'ilay malagasy ve io zay ho any teneniko raha izaho manokana ny hoe marefo le fitondrana azo ve mamarina ny tenao teo azo ve mazany tsy izy mbola tsy izy zany tena na izaho mba miteny an'izany mpamakafaka ahako anomana mera ve ianao anomana fifidianana ve ianao ny sosialim-bahoaka ary ianao ny eo amin'ny fitondrana zao ny zavatra misy olana etsy olana eroa io zao mpianatra vao maly ahoana ny nahazo an'le Andriamatoa Prime Ministre lehibe tsy nasiany le mpianatra siry dia inona le kabary kely tao izy afaka miaino tsika amin'ny kabary mandeha amin'ny hainao manjery tsy mahagaga zao izy fa ohatra zao tsy aiza misy mpianatra tsy tabataba zany rehefa tafavory mba nataonay koa zao tamin'ny taona 70 tamin'izany anatra tety ohatra nareo zao tenin'Andriamatoa Prime Ministre zany tamin'ny kabariny ohatra zao mihitsy ny nataonay antanio remettre au lala reny zany mandeha amin'ny loniny ve zany kabary zany raha fahitantsika azy fa nga zay vahaolana tadiavin'le mpianatra hoe mba nandalo tamin'ny lalanareo anio zay dia zao mba manao zao koa tsy azoko dia zay ny ataoko hoe mitady hery hoe ahoana tsy zao aiza ny farany sanatria anao alliance contre nature le lehibe an'le ny VMSA ny vondrony miaro safidim-bahoaka Andriamatoa Voninahitra izay narity efa mitabataba koa nanomboka omaly hoe hiala amin'io raha ohatra ka misy ny alliance contre nature amin'Andriamatoa Marc Ravalomanana Andriamatoa kizatso tokoa mba hiafarany io ka nefa tsy fatany Andriamatoa Marc Ravalomanana koa anahoana aminy sy reto mpiaradia aminy inona ny zavatra mety izy zanga milaza fa raha resaka valifaty politika mpanjaka ny gasy fa rehefa samy laza marina ny mpitondra anankiray ka tena mampilaza ny hoe zao ny zavatra misy marina santionany anankiray tamin'ny teteza mitra tena Andriamatoa Andry Rajoelina nanaposaka masony Besomary tamin'ny Tomasina ny tombotsoa azo Madagasikara amin'ny vahiny amin'ny fitrandrahana ny arena sy ny zavatra eto raha isan-jato nanomboka teo ane fandrahonana no azo tabataba no azo tsy haitso moa zay terina azo azy tamin'ny communauté internationale satria nahoana nametraka ny ampo-pirenena sy ny fitiava-tanindrazana ka raha voinao zany mpitondra anankiray eto mijery ny tena tombontsom-bahoaka ka miaro an'ireo vahoaka mametraka azy amin'ny toerana ambony ka namasina ny ty tanindrazana dia ohatra amin'ny mahagaga ihany izy mirahalahy inona ny zavatra mety misy jereo ny zavatra nisy tamin'ny repoblika voalohany tsakitsaky 100 repoblika faharoa repoblika fahatelo inona daholo nampialana tsara fiafarana daholo ve reo mpitondra eo filohan'ny teteza mitandray ary miala madio mivoaka tamin'ny vavahady nanolotra amin'ny fahefana amin'ny tokony ho izy fa tsy mba hoe filohana repoblika hoe
filoham-pirenena fa filohan'ny tetezamita aloha zay ny ilazantsika efa misy tezitra koa manko ny sasany rehefa mba tenenina hoe filoham-pirenena fa filoham-panjakana zany nitondrantsika azy seremonia tsara amin'ny fomba mpanajana tetezamita zay nogaogana nametrahana firaha amin'ny tatana niara-ny tatana tamin'ny olona zay efa tena hoe teniteny foana mametaka anarambositra sy ny karazana na le fikambanan'le mpitondra ary ao anatin'le fitondrana tsy misy de dinio zany raha ianao zany mpanao politika ka tena hieritreritra anao mety eto ilaza marina coupezo zao mety zay ahasa mba misy olona zay nareo mirahalahy ia voalohany indrindra aloha hitodika amin'io fionana izy midimindala mianaka eny vaty io ny tenako anio ny hevitro oreny vahoaka malagasy zay manaraka ny ty onjam-peo ity raha ho jereko amin'ny saina tsy miangatra dia fampiavanana ny zavatra atao eny ataon'ireo ray aman-dreny am-panahy eto koa dia manao antsoavo nefa ny amin'ireo ray aman-dreny am-panahy reo ray aman-dreny am-panahy ny anarana saloranareo ampiavana no tena votoatiny ny zavatra kinendrinareo fa ny fampiavanana dia zavatra sarotra aloha satria hoy ny tolo malagasy atsao ny fihavanana tandrovo ny fiarahamonina ao anatin'izay mifankatiavana sy ny firaisan-kina nandalo zavatsarotra ty fireneny ty filompinena maromaro no nandalo teo anisan'izany izy timin-dralahy mianaka zay mifanatrika ankehitriny azadino fa nisy zavatra anseho teto amin'ny firenena nisy ainana foy teto amin'ny firenena ho vita vitaina foana ve reny zavatra reny mikohatra kaiky ianao Andriamato Patrika ho vonoko mivady aman-janakao ho taperiko ny ainy de ho za manao hoe fona aminao Patrika fantotsika hiava mety ve anao de miova foko hafahafa ihany ny fijery an'izany hafahafa ny fijery an'izany ka ho za manao hoe io fihavanan'io tsy rotorotony io fihavanan'io tsy vita ao anatin'ny fotoana foy raha ny fionana izy midimindalahy mianakireo tsy voa izao akory tsy voa izao izy mapito mapito Dieu Addis Abeba Strasbourg sy ny sisa kapitsika miara-manaiky fa ina moa zavatra anseho ina zavatra mivoaka tamin'izany ka zay na hoe tsy vita ao anatin'ny fotoana foy zavatra sarotra de sarotra ohatra nylay tenina tsidika monsieur Patrika teo momba le hoe mivoafo io mivoafo io tena zavatra manahirana io ohatra montazina cinéma ihany ina moa mahatonga miteny eo ohatra montazina cinéma io azadino fa olona tsy natsiaro nangiry firy reo olona ny lomano tao anatin'ny fandrobana zay nataony taon'ny filany nofo nandatsakaina tsisy zavatra niantra taminy vetivety eo nefa de misy zavatra mitranga hoe 5 sy 7 talo mivoafo ore olona Andriamato Prime Ministre Andriamato Filoha ko de diso zany ny olona mivoafo de olona efa natsiaro nangiry firy olona ngadra matona ny maro natsapa ny adalana zay nataony ary nanakipo ny vavaka nanatona an'Andriamanitra ary vonina anary tanteraka ny tsy mety rehetra nataony fa ireto ve nanao an'izany tsy nandalo fitsarana tsy nandalo famitorana nefa de mivoafo tena fanaovana tsinitsinina naverina eny amin'ny fiarahamonina de mbola nomena tany koa iasana marina de marina mihitsy zany voalazanao zany mena masomboly mena n'ilay 22 milliards d'ariary mena carrière fa reto olona maty anaka maty vady maty zanaka voaolana mba ahoanany am'ireo maitrano Andriamato Prime Ministre Andriamato Filoha
mba mandinika ve nareo aiza ny zoma olombelona eto amin'ity tantsika ity. Zay na tonga amin'ny teny hoe misy ve izany fehevanana, izany fampihevanana tytsika atao zany, raha ovinintsika ny teny ho tonga marina amin'izany. Fa raha ny fijerinay olon-tsotra de fanabarabarana sy fanampanina amin'ny malagasy ka zay ny Andriamatoa Victor natonga lany teny hoe misy le tsy hoe manome tsy ny FFKM fa raha fekevitra navoaka ny FFKM de hoe Andriamatoa era Jonary Mampianina zay filoham-pirenena amin'izao fotoana tsy tafiditra ao anatiny resaka hoe meloka ka hoe misy ny atao hoe fampihevanam-pirenena fa le efatra hony. Eny tompoko, misotranao na tsidika zay fitenenana zay. Za kosa tsy miombokevitra an'izay mihitsy. Fa za tonga de mametraka hoe meloko ianao Andriamatoa filoha era Jonary Mampianina satria mampijaly vahoaka. Meloko ianao satria tsy mijery ny zoma olombelona. Pirofo akaiky fotsiny. Jereo io Morondava io. Resaka sosialy eny io tompoko. Resaka sosialy io. Tombotsoa ampiasa ny takiny. Vitika sasara ny takiny. Fa maninona ny aina no sorona. Asadino Andriamatoa filoha. Fa ianao dia anisan'ny diakona mahafatra-po amin'ny fiangonana ambony orina. Ka izay zavatra izay indrindra. Satria ianao olona mpivavaka dia mba miangavy ianao ah. Miangavy ianao ah. Tsy mendrika an'ilay fivavahana zany. Tsy mendrika zany tompoko. Mahafoloa malagasy rehetra anao. Maray amandreny anao. Nanaovako antsoavo. Ary tsy atahorako no miteny an'izany. Ka dia atsipony ny tady. Atandroko ny omby. Atsipony teny. Atsainy malala. Trafokena me mahery Andriamatoa filoha. Ambavo manam-po mieritreritra. Fa raha io fampihevanana atao io. Amiko. De tereko masako ohatran'ny voalobojaza. Io fampihevanana io. De fampihevanan-jolahy io. Raha mbola misy fampiatsara abelatsia. Ka za dia anisany tsy makasitraka an'io. Ny vahoaka malagasy io matoky ah. Fa miombokevitra ako amin'izany. Ka dia misaotra tsika. Mpanaraka an'ity okazava ity. Nanaiky. Iaino hatramin'ny farany ny fanambarana zay nataoko teto. Misaotra tompoko lahy. Makasitraka indrindra tompoko vavy. Andriamatoa indrenay vo faranana amin'ny hevitrao angambany hoe fa makafakana kely foy mba entinao malona zay lo hevitra kely zay. Misotranao mame fitenenana ary efa be voalaza ny zokolahiko ato. Ny mikasika ny hoe fampihevanam-pirenena zay natao misisy vato moa no fantanina mipetraka teo. Fampihaonana ny efatra. Io ah misy sariteny zany napetraka indray fampihaonana. Fa le voizina de fampihevanana. Fampihevanana. Efa film efa mandeha io zalahy. Tsy magagy io. Ary ny mpitondra fivavahana ny olona ao aminy tsy voafehy. Ahoana moa ny olona le velany rindray no voafehy. Ha? Mampime be ne zany. Ha? Mampime be zany. Fa raha ho tataraina zavatra rehetrarehetra na araina tary ny andro tsy vita. Fa ny zavatra mampalahelo dia eto Madagasikara ny voalohany indrindra dia ny lehibe tsy mba diso. Saiko zava-misy mpangary posy raha voarahetsy tonga dia miditra ry Tanimora. Ny mpanao sity mahery tonga dia miditra ry Tanimora. Mpangary tomobile tonga dia miditra. Ny lehibe manao adalana amina miliara. Tsy lasa hoe amina million tsy azo samborina. Tsy azo ampidirina. Jerevana fotsiny. Dia natao an'ny madinika ny lalàna eto Madagasikara. Natao an'ny mahantra. Natao an'ny tsy manam-bola. Zany lalàna eto Madagasikara. Dia ohatra hoe te hiova ampenitra amin'izany zavatra rehetrarehetra zany ny mpitondra eto Madagasikara. Dia zao ny ingeo any amin'ny fotony. Meo
satra manokana aloha Tangalamena any ambany vohitra io na miboribory tanina salana ao amin'ny Tangalamena no mahafantatra ny zavatra tsy priny de mialo amin'ny Tangalamena de misy ny andro masy pokon'olona reny mahafantatra ny tsy priny zay vao miakatra amin'ny chef pokotany zay vao miakatra amin'ny Ndiamera de rehefa reo olona reo ny meno fahefana tsy afaka miditra ny ko manatateraka ny andraikiny mena ara-taratasy fa tsy ambava zao mantsy vozina fotsiny le hoe samy tokony andraiky tsika menakavy nefa manina raha manao taratasy mazava ianao hoe ny ranona de omena alalana amitan'izao didy zao fa miainga dia ny fotony io ka rehefa zavatra zay no mipetraka na io ady tany io ary foana tsy misy io alatrahatra rehetra io foana tsy misy io de zao ty fitiavaka rano ty io koa zava-doza be io fitiavana seza ny Tangalamena zany nge tsy misy na infrazy na rary ny chef pokotany mizary raha misy karano nefa ireo olo reo tena tompony zava-misy eto amin'ny Madagasikara mafantatra ny zavatra rehetrarehetra ka amiko zany any asorana ny karama président sy ny ministre rehetrarehetra ny sénateur ny député ampidino any amin'ny fotony any amin'ny commune aloha nepahany amin'ireo karama reo de mba manana karama misongadiny reo olo reo fa reo ny tena tompony fahefana rehetrarehetra zay vao miainga aty ambony de am'izay fotoana zay tsy sy miady seza tsonikeoto raha vao kelikely ny karama amin'io resaka sosy mampiady an'io resaka seza io raha vao anasolo zao ny karama ndanareo miditra ranga fa za to ohatrany tsy voako ka zao raha le karama talolo de zao zany zavatra rehetra zany zava-misy eto ka ny teniko zany dia okare alefa asana io fotony ny fahefana rehetrarehetra mba tsy isin'ny gidagidra eto am'izao fitondrana zao any ny tompo-pahefana rehetrarehetra any hatram'izao ny zalahy tsisy mahafantatra ny any fa any nefa maro anisy de io zany mba tsara hoe miderevan'ny mpitondra ka ty fampihevanana fampiona an'ity amiko izy moa efa nanapa-kevitra amin'io ny tena madinika tsy afaka ny hoe hitsara olona koa ny tena satria ny tena madinika de tsy misy sira raha vao madinika no miteny tsy misy dikany raha vao ny mahantra no miteny ny lehibe tsy mba diso de ny lalàna natao hoan'ny madinika misaotra be dehibe anao monsieur Patrick tsy misy eneny nabetrananay teto amin'ity toerany ity fa sambany zany ny tenako zany sambany mbo niakatra teto amin'ity plateau viva ty de misaotra be dehibe nareo fa zay no afatra zany mba hoan'ny mpitondra rehetrarehetra manerana Madagasikara ditsika malagasy rehetrarehetra aza miditra amin'ny pataloha tery hoe tompo-pahefana daholo tsika rehetrarehetra fa ianao madinika ihany tsy maintsy makary makany ambantsinanana zany fa ny lehibe tsy aran'ny lalàna aza miditra amin'ny pataloha tery fa ataovy mazava ny fitsipy-dalao zay anao vao mahasa mandray andraikitra fa azamena hoe ka zany mihitsy anie ny fanovana tadiavina tamin'ny 2009 hoe zany mihitsy ny fanovana tadiavina nandravany jadona nanjavany Ampimamba zany ny takina de io tonga ny repoblika fahefatra zao manondra an'izao ndray sahoanao zay anao andre matondra anevo izy va zany lazaiko anao zany ny zava-rehetrarehetra misy farany daholo io tsy fa tsy mitoy ny azo miakatra amin'ny voalavo
ny alahelom-bahoaka tompoko alahelon'Andriamanitra ka zavatra zany amin'ny antsony razoko latato hoe atsipo ny teny ao am-pomy mahalala atsipo ny tady any an-tandrokonomby ambava omana ampomy heritreritra misaotra betsaka anareo tompoko misaotra betsaka Andriamatao Andrinay vao misaotra betsaka anao ihany koa Andriamatao Victor ny teny kely tiako tsindriana fotsiny momba ny eny amin'ny fampionana io dia ny hoe forsena zany ahodina le sain'ny vahoaka malagasy ny hoe reo anaky 5 reo ary zay ngamba message tiany mpitondra amin'izao fotoana hoe reo satria zany izy mba efa manindraindraina hoe tsy ao anatin'le olana mitranga fa izy zany anao fampiavanam-pirenena satria izy mpitondra amin'izao dia tiany zany mba hoe ampitaina angamba amin'ny vahoaka eritreritra aloha ty ao anatin'ny famakafakana zay mba entiny tena hoe reo izy efatra reo ny tena teraka olana teto amin'ity fireneny ity reo olona reo tandrea moa manana ny olona pomba azy daholo reo fa tsy ianao ny anamary tena hoe tsy maintsy raisiko ny andraikitry ny fampiavanam-pirenena dia hifanombatombanà sy atao hoe hifampiapahangeto tsy mety zany ary zay le resakintsika teo hoe tsy eo koa moa mpiaino antsika mbola ilaza fa dia isorana betsaka ianareo mirahalahy nareo mpiaino androany moa ry mpiaino ajaina raha ny tena marina ohatra min'fanao dia hoe mpiaino avy amintsika mivahiny dia saika ny vahiny teto Andriamatoa Jaojobo tao aorianan'izao andry zareo zao kanefa moa mandefa ny filazana izy fa misy zavatra manahirana tampoka tsy hafahany dia efa nandefa ny fialatsiny izy fa amin'ny taona ho avy amin'ny 2015 no ho avy izy eto amin'ny Okazava fa ny andro sy ny fotoana aloha mbola tsy ho tenenina satria izy saika resaka sosialy momba ny dorotanety satria misy zavatra ngeza be tiany asongadina tao anatin'izay izay ny resadresaka tamin'ny vahintsika meo namana aina ny larana hidirana amin'ny antso Atarby atsorina aminao fa mahery 7 minitra zao ny amin'ny 2 ora amin'ny 3 ora sy 10 sy 10 minitra vao mijanona androany amin'ny antso Atarby malalaka amin'ny fanehoan-kevitra le mba fifanarahantsika sy le fanajana aoka ho tanteraka foana lasa aritsika tompo ny fidirana mivantana amin'ny antso 24 501 65 24 501 65 na 020 24 501 65 ao anatin'ny antso Antarby misehatritsika mamarana ihany koa an'ity Okazava 4 tia amin'ny 5 janoary 5 tsika no miditra indray ny Okazava ka dia malalaka amin'ny fanehoan-kevitra zao ry mpiaino ajaina mandroso aritsika toko fa maromaro ihany ny vaovao sy teto zay andrasana ary ny antso mpiaino antsika merabanao tompoko tapakisy andrasantsika merabanao tompoko allo meraba tompoko allo merabanao tompoko tonga dia mitenena eny tompoko allo merabanao tompoko meraba tompoko allo merabanao tompoko miaraba tompoko eto miviva tompoko dia miaraba ampirenena dia natampoka voalohany antsika zay te hiteka aza mifampigazigazy aloha hoe miditra tapahana na mandavaka fisany tenanay dia za zany tiako tenenina amin'ny radio RNS
dia ny televizion malagasy any vahoaka eo a dia efa maninona raha ohatra ka hoe tsy alefa mivakana zany tatarako hoavana be ary mbola tsisy ohatr'izao teto Madagasikara atranonakany tany atrany amin'ny andro ny mpanjaka rehetra sy ny rana valina sy ny karazany samy premier république sy ny karazany fa ny anahy mba zavatra takito a satria mba nanaraka ihany andro any na ratsy daholo ny televizionna rehetra le fatongavany bibina dia ny fiarahamonina natongavany filoravalmanana miaraka amin'ny hélicoptera miala teny vato a natao amin'ny CCI vato a fa tsy hoe tsy CCI Atsirabe na CCI any Digo na amin'ny be ka ny raha zany zavatra angatahako a hoaiza zany nay filohan'olona sy mpanao gazety moana famarena ka jamba ohatra mampalahelo a atao iclos zany fivriny io fa amiko amin'ny mahamalagasy anazy za zany tena mily hoe ataovy hitapopotam-pirenena hita amin'ny malagasy ray manontolo ny zavatra mitsandrao satria raha izao natao a tsy avela hitao gazety aho a rehefa avy eo zany samy manana interprétation ny daholo dia inona ny lalany andany mora sa hoe mora valomanefo tanina rofoto raha izay a manderaka mampalahelo a tsy ekena fa amin'izao ora sy fotoana amin'ny rosemany zao avoay hitan'izao fa malagasy satria raha firenena ty miantra manay ny vahoaka ty avoay aza atao iclos zany afiro ny mpanao gazety afiro daholo ny olombelona rehetra izy rehetra inona mahamezao ty firenena ty saotra anao patrika anao tsamandaka le iny da saotra to misaotra betsaka anao amin'ny faneho-kevitra ary makasitraka indrindra tompo mandroso ny antso manaraka merabanao tompoko merabanao tompoko any afatra mba tiana pitaina kely dia zao ho an'Andriamatoa l'archevêque n'Antananarivo etandremo fa zao dia tavidy tao ao ianao a aza mety ahodikodina zany zay dia mahereza tompoko misaotra betsaka anao amin'ny faneho-kevitra ary makasitraka indrindra tompoko mandroso ny antso manaraka miaraba tompoko allo trika eny tompoko miarabanao e manenjevitra lifotona 2 minitra sasany ihany moa e eny tompoko voalohany a tamin'ny asitra tsy zay daholo e teny vahoaka moa zany zao samy iny moa ny any province toy zao voalohany ndrindra dia tsy nanaraka ny lalam-panorenana irrazona ampianina na dia nanao fianianana an'iny azy izy dia mamasina reny dia efa midika lehibe amiko zany a fahitako azy ito izy zao hitanareo moa reny korotakorotana ataon'ireny foana vahoaka lesika izy korotana dia amin'izay fotoana izay asiany didy zany hoe efa misy zavatra tsy milamina eto ka anaovo randôme izy zany amin'ilay constitution iny misy le constitution zany izay tena fahitako azy manaraka izay koa nagaga dia zao maniny comité international hatramin'izay amin'izy le tsy manaraka ny lalam-panorenana io rezoma mampianina zany tsy miteniny mihitsy a io le nanasorana ny Kristina Zanamasoa teren'ny assemblée nationale reny tsy miteniny ny comité international fa tokony mety foana zany amin'ny ACC dia mety foana zany io indray no cour de justice dia mety ihany zany amin'ny comité international ka io zavatra io a dia misy ino moa zany fidreka isika maloto ihany le izy ary fiten'ile raha matoto aloto io iny hoe famerenana ny ravalomanana zany no tena dedikera zao mampianina amin'ny zavatra io ary eo anany koa ry Zafe Libera sy ry Ratsiraka dia neneny efa ela minana hoe mavelona eto ravalomanana eo zany miray foro eo sy filohan-drazolona rehetra sy nanaiky ka amin'izao fotoana izao misy fivoriana ataony FFKM io zany efa voaka amin'ny tele moa izy amin'ny vivata eo iny dia ho hitantsika eo moa zay fa sendra namaky gazety androany a asynareo vahoaka maheno tsara amin'ny fa gazety androany hitako fa communauté internationale no maniry io zany a dia ny FFKM manao azy bon izy reo zany a dia miova ny premier ministre miova ny gouvernement rehetra ary eo amin'ny fizarana toerana koa zany ao anatin'izany dia anatin'io zany mety misy ministry Rasiraka, ministry Zaky, ministry Razolo Matianina ary misy ministre ny
zany rehetra zany dia midika fa verina mipatana daholo zany ny rehetrarehetra indray io zany dia teza mita vaovao ty zavatra miseho ty manarak'izay tena misy marina dia artisia marina le demokrasia ary ny communauté internationale moa dia midradrareo démocratie tia démocratie rarana moa zany dia manaraka constitution ka tokony ny zavatra izy zany dia asy manera mampianga zany izao fotoana izao somansy miverina amin'ny article 54 maro nisa ny manendy ny prémiste io nefa zao ny zava-miseho rominitra sasany afaka mamerina miantso anao malalaka be fotoanatsika mandroso tompoko miraba tompoko allo miraba anao tompoko saly ny antso anao maly eny tompoko le momba n'le resaka any inona moa le aty Barcelona le fiompitomba Barcelona hoa ny anitaka ty amin'ny barasemanta so zany izy io dia zay mbo nitenanako teny hoe mbo tokony sokafana fanadiadiana momba an'io eny tompoko efa allo satria zay antanina rehetra mantsy dia hoe na ve afaka ny baikibaiky ministre ohatra zany nyvaliteny azy hoe ahoana momba an'io eo amin'ny le fondro zany ataony ao anaty kasy dia le fondro io ane milanja eo amin'ny 500 kilô zany ny ray rehefa tena lehibe izy dia hoe provande hoaniny nefa raha mieritreritra hoe zany tsy hihinana provande hoe zavatra zina amin'ny 20 kilô zany fa mety le zanatrondro ny ato hoaniny zay zanatrondro foana dia tsy aiza mba eritreritiny any ambony any amin'izany fa hoe avany ambony io le vahiny zany io maka an'io toerana io le vahiny maka an'io toerana io le vaza dia efa misy fiverina moa tety amin'ny commune Mantasoa dia hoe eo zato metatra carré zany ny ilaina amin'le 20 metatra ny torohevitra omeko anao allo mbola hoe torohevitra mba omeko anao dia izao fotsiny fotoany fivorina dia eto ny taritra miakatra any amin'ny ministre ny jono dia hoe anao zay valony ka rehefa ohatra ka tsy ahitam-balony sy tsy mohodiny zareo tsiano dia hoe toto amin'ny okazava fa mba hazavaintsika ihany koa afaka miakatra ety amin'izay nareo mba mivahiny ety milaza tsara ny zava-misy rehetrarehetra amin'izay fa misy atota taratasy profo mazava tsara mba ahafahantsika midinika sy mampita azy amin'ny mpiaino izany zany mba manentana an'le ampelezana Mantasoa rehetrarehetra mbo hiady amin'ny fanakanana an'io fa ozaon'ndro zy rehefa afaka kelikely tena marina mihitsy zany ataova mifanetanana dia ataova mifiraisakina saotra tompoko saotra betsaka anao tompoko raha soa mandroso ny antso manaraka abanao tompoko na tompoko eny tompoko le fampiafana zany tsy maninona fa alohantsika vahoaka malagasy azy zay miaraka amin'ny président Iandry Rajoelina mba hivavaka ho azy satria miady amin'ny Goliath indray zao tafika sotra tompoko hevitra raha ihany koa zay tokony teny an'izany daholo zao le pombapomba ny azy tsirairay fa misy miseho matanjaka tokoa mandroso ny antso manaraka miraba tompoko miraba nareo mivaky miraba ny miraba tompoko atao moramora le radio atao moramora le radio nasa zany le hoe fampivanana atao amin'ny village manamasika mivoaka hoe ampahendrina tanteraka anatinareo nefa ny eto zany zay dia misodika hoe manitro teo aloha dia efa naloha-bahoaka tamin'ny tolona dia mileo fa andrena so Razalimanana ay dia maninona moa zany Razalimanana no alaina amin'ny hélicoptère indray rehefa tonga vaty sangamo ny vady aman-danany tsy manana tomobile fa inona ny tokony andehanana mbola fanjakana indray mbola hoe fa io mizaina indray hoe izy ny tena faratapony eto Madagasikara efa mahafiseho zany zao le foherinazinako matena hoe atao ambony ary fahazehana le Razalimanana amin'ny fotoana izao manarak'izay indray dia hoe mitodika amin'ny RNN sy ny TDM radio am-panjakana sy television am-panjakana radio voaka io any vahoaka io fa tsy hoe ny fanjakana mihitsy am'izay rajanary mampiana amin'ny dia onle ACM azavaina firy tsy misy raha dia tena zany vao mandeha sy virinao fa
fa atao direct zavatra mandeha ao amin'ny firenena teo ao amin'ny CCI vatsana amin'ny fampitany vahoaka raha hoe ahoana ahoana sady atao tamin'ny any amin'ny paparay masina hoe raha vao setroka fotsiny mivoaka dia misy zavatra saba da setroka anay fatao amin'ny katolika ny tena fa miala tsiny dia zay zany ny tena fona dia farany zany avetiaty ma dia mbola mitodika madambolony zahay dia laha ianao rehefa vitanao nda raha firenena rehefa vitanao zany hoe fomba-vahoakanao dia zahay no nametraka anao ny firenao noy no andrena tompona andraduela zany satria mafara ny vabenao mafara ny alalan'ny vahoakanao dia aza mandainga ianao aza mamana rehetra amin'ny vahoaka dia farany aloha mipetrabetsaka ny commune Tananarivo karaza fa mba efa aloha sakona ety mipetrabetsaka misaotra betsaka anao amin'ny faneho-kevitra ry mankasitraka indrindra tompoko mandroso ny antso manaraka rehefa misy miraba tompoko miraba tompoko taovy moramora le radio taovy moramora le radio anao dia mitenena amin'izay ohatra mandroso ny antso manaraka rehefa misy ianao mirabanao tompoko miraba tompoko miraba tompoko Kamu dia panau politik kan di ciklu tu lim desa politik yang Monsieur Patrick yang punya le sosial bawa mba tiko ma itu. Nyara ma itu sikit yang dalam ni Monsieur Patrick yang fantan bawa kan tin dari oleh mangga tangga tak kecil yang pen le tu mobil dalam jalan taksi bisnis. Yo oleh patroli cem yang kita dapat pantakan yang Israel. Reli mangga tangga tak kama kecil reli sosial bawa kan untuk mujrim. Nyazan sosial bahoaka ny mba andany kredit zary tsy tsisy resako sainy io dia faharoa manarakaraka an'izay makasika amin'le izy teo le mba angataka amin'reto le taxi de 183 reto zany ety atosy ety atavo hoe mba mitoy zany ny lalan'izy ireo dia very ny eo ambody apanga abe eria tanety be hoanareo raikitra zay zany mba aloha zay mba hitonana le 183 reo eny atanety be izy ny farany eny ndray izy miverina dia mivoaka eo amin'ny sapanana pasika fa tsy miakatra makany mifagnifotry itsony ngataka anareo tompona andraiky dia zay re tompoko mba taterao zay mba etaeta angatahanay faharoa manarakaraka an'izay resaka sosialy izy fahasalamam-bahoaka ty dia loatra le misy olona manao asa manao antony le misy tola mitony any amin'izany sikisikany amin'ny elakelan-trano rehetra any tsy manara-penitaraky ny tenin'ny filohandry rajoelona reny any amin'ny dampy tany le tompoko manao an'ireny ny fitolana rehefa tsy mitondra fahasalamana ho anareo izy reny satria sady tsy ara-panjakana tsy mahazo alalana ara-panjakana izy reny any tsy manara-penitra reny na ny fahasalamana azy le fahasalamantsika vao zay reva amin'ireny le fanao ny fitolana sikisiky ny santoko reny fa ny dokotera fa ny dokotera no men'Andriamanitra fahaizana dokotera no men'Andriamanitra diplôme men'ny fazafady men'ny fanjakana diplôme ka zay fa miagno resaka politika anaky dia miala tena tsy motony tsy de izy io afa tsy makarara saina sy makarara fo be io moa anao inona no tena reana fo saina eto azy ro minitra sasany isorana betsaka ianao kalma ihany kalma ihany tsika tonitony ihany isorana betsaka ianao mandroso ny antso manaraka mandroso ny antso manaraka miraba tompoko fotsiny hoe tsy menimeny eto foana antsoantsy eto foana sady ny vahoaka ny tokony hanapa-kevitra zaza miandro ny fanapa-kevitra mianaka ireo tokony heritreritra ny vahoaka hoe inona ny atao zay tompoka dia misaotra andritra misaotra betsaka anao amin'ny faneho-kevitra ary mankasitraka indrindra tompoko mandroso ny antso manaraka miraba tompoko allo miraba anao tompoko manahoana tompoko
marina mihitsy le tenin'ny Andriamatoa Andry Rajoelina hoe fiatsaram-belatsia io fivoriana io amiko dia mindry teny izany mihitsy aho ary tokony hitsangana mihitsy Forola Rajoelina fa tsy anaiky n'izay baikobaiko rehetra ao anatin'io konokonona mangingina tsika mihitsy zavatra miseho mijoroa ry Andriamatoa Andry Rajoelina aza manaiky torohevitra izay ataon'ny olona ao fa raha ny fitondrany tery io dia efa hatrana foana ny misy ataon'ity Madagasikara ity izay volana maromaro izay tsisy ovana hatramin'izao mpangalatra mangalatra ny 4 mai mandeha 4 mai tsisy zavatra vanina eto fa ny angatahako tompoko mijoroan'ny Andriamatoa Andry Rajoelina indray eo amin'ny fitondrany misaotra betsaka tompoko. Allô, miraba tompoko. Ay, sorana aloha le olona teo sorana betsaka ianao mandroso ny andro manaraka. Miraba tompoko. Miraba tompoko. Mirabanao tompoko. Dia tompoko. Ny aho zany eto amin'ilay resaka fampirenena ny ambo tenenina hoe eny tompoko. Misy izany tsy tokony mba hoe avela hoe zareo fotsiny manao an'isy fa tokony mba manao direct amin'ny radio na télé izy farafaratsiny hoe mba fantatry ny vahoaka hoe zao zavatra misy ataonay fa raha ohatra manko zareo no manao an'ilay izy ny tsy ny zavatra ataony eo na hoe forcena fotsiny zay Andry Rajoelina anaiky hoe afaka amin'ny tsy maintsy afaka amin'ny elo ny ravalomanany mety forcena fotsiny hoe Andry Rajoelina fa tokony mba hoe alefa direct vahoaka ny hevitra hoe mivoaka ataony zareo satria ny olona nanao ny tsara tokony ianao tsy ao anatin'ny intsony nge Andry Rajoelina raha ny tena mafy ny Andry Rajoelina nge tsy namono karika fanovana nge natany Andry Rajoelina toko mahagaga hoe io marina ny Andry Rajoelina no atrany ireo mpitondra izay tokony hoe mitondra amin'ny vahoaka miazana amin'ny vahoaka fa tsy fidiriny Andry Rajoelina. Tapaka avy any aminao mbola afaka mamerina miantso ianao rehefa avy eo mbola tsy tapitra koa ny 2 minitra sasany ho anao isorana betsaka aloha ianao amin'ny hevitra izay efa tafiditra mandroso ny andro manaraka miraba tompoko misesy mpiantso antsika anay. Allô. Allô. Mirabanao tompoko. Miraba tompoko. Tonga dia mitenena foana raha vao tafiditra ianao fa izany no miteny hoe vato amin'ny radio ianao dia fa ao tsara izay mandroso ny andro manaraka miraba tompoko. Allô. Manao ana tompoko. Mirabanao tompoko. Manao ana tompoko. Mirabanao tompoko. Réserviste ty Moramanga ihany. Eny tompoko. Le fitondranao ihany rony mba zavatra teneniny zao. Ito raha ny fitatatana amin'ny resaka eto raha zodapangamba le vava dia miona amin'ny dia mikambana amin'ny tatamafy fa tsisy dikiny amin'izy ireo mihitsy zay le fitatatana fa amin'ny antsony ngarosy hoe roy farivo tiako lazaina amin'izany dia zao raha mba farafaratiny mba zavatra tombotombo oka tokony ho ataony dia mba tokony hanao contrôleur des prix satria vidim-piainana zao tena problème be amin'ny olona mahantsa tsy manam-bola mialatsiny raha milaza hoe mahantsa fa ny zordira sy isan-karazany ka ny zavatra tiako lazaina dia ty tsy mba manana contrôleur des prix eto raha tsy cyclone raha vao ratsy le andro efa izay le contrôleur des prix eto fa lalàna an'izany tsy rarahiny ny olona sempotra tsisy hoanina ty rarahiny zany mandroaka zordira sasany mampalahelo hoe ary ny tena moa amin'ny solole namana teo hoe tsy dia hoe mpanao politika fa voiatrika zavatra mangidigidy masamasana ka talany tsy dia matatahotra loatra fa miteny zavatra voafidy ary miteny zavatra voafantona sy voetetina satria avadibadiom-pito lefa vo miteny fa vava tsy tandrina andraisan-doza ka ny tiako lazaina dia ty farany oka re mba eno lavatsofony reo mpitondra reo tenareo no tonga amin'ny fitondrana nge dia avy amin'ny vahoaka ary rehefa avy eo ianareo dia mbola hiverina vahoaka ihany ka tandremo fa zavatra kely fotsiny nge mahatonga ny adeta io ataonareo mamatika palitao io rehefa misy ny zavatra hikatoseza nareo dia hainareo
zaray ny t-shirt avana aloha fa misy tsy manao avana misy manao fa zay rehefa zatra atao maty de sotangaingy tadiny zavatra mbengaviana isorana betsaka eto amin'ny faneho-kevitra ary mankasitraka mandroso ny antso manaraka to miraba tompoko allo allo miraba anao tompoko miraba monsieur Patrick ary miaraka ny vahoaka Madagasikara ny tena hotely zany amty zava-misy amin'izao zany dia tapibalaka lesy rano sokona na midaty hanga io fitondrano io ka ny zava-pangatana amin'ny vahoaka zany alao mba vita ny fety ty Christmas tomba vao ty dia otrika mahita azy amin'ny tomba vao io sonda ny tompoko sotra betsaka anao ary mankasitraka indrindra tompoko mandroso ny antso manaraka allo miraba anao tompoko miraba tompoko manao tompoko taovy moramora le radio anao dia mitenena mety hoteneniko fotony dia zao mahagaganako mihitsy alefasany fabevanana ny le olona anankiray eo apotika amin'ny ataony sifon fampitongotra le lalam-pandreniny dia inona moa ny fampivanana atao amin'izany raha hoe taloha nanao an'izany fa sady mbola ataony le izy amin'izao fotoana izao efa mila fampivanana izy nefa dia mafampitongotra izao ny lalam-pandreniny eo mason'ny olona rehetra eo tsy rena tsony amin'izany le hoe alefasiny fampivanana izany nangalatra dia averina koa zay zavatra nalainina dia kely azy makory tsy miteniteniny nandrimatorasiraka amin'ile hoe ampitsangana amin'ny maty de zany eny izy afaka mampitsangana amin'ny maty fa alarina kosa ny tokony ny averina aloha zay tiako tenenina fa misaotra anareo eto amin'ny fivandrina ny fitenenana sotra tompoko misaotra betsaka anao amin'ny faneho-kevitra ary mankasitraka indrindra tompoko mandroso ny antso manaraka mbola malalaka fotoanantsika miraba tompoko allo salama tompoko miraba anao tompoko eny tompoko miaraba anao namana Patrika miraba tompoko tena malahelo ny fo malahelo ny saina mandinika ny ataon'ny filohera-taonary mampianina dia ny hafatra ataoko amintsika vahoaka dia hoe hiverina ndray angamba ny 7 février 2015 satria amin'izao fotoana izao dia mangona olona isaky ny komina handeha ho any Antananarivo zavatra mampalahelo anefa dia ilay olona tena nanenjika azy Tera-taonary mampianina Santanika zany ny zavatra nahazo anay taty nanohana azy Santanika folo vady inona ny fanaratsiana dia niezaka izahay mba hampahalany azy tamin'ny alalany Andry Rajoelina tamin'ny alalany dépitenay Razanamaso Kristina zavatra mampalahelo anefa dia izao fa eny tsy nahalala an'izany hera-taonary mampianina zany fa ny fantatray dia ny filohanay Razanamaso Kristina zay antony ny fidiananay ka za dia mba mitodika aminao Andriamatoa filohera-taonary mampianina hoe raha ianao lehilahy miteraka ka nahatafita ny zanakao nefa ny tsy pahan'ny zanakao rehefa avy ao mba ahoana ny fihetseham-ponao ka za indrindra nanaovako hoe misaina ne Andry Rajoelina olona misaina ny filohan'ny tetezamita satria sao dia mieritreritra ianao fa ny fahanginany midika faharesena ny hirany katolika dia misy manao hoe kososena vao mamerivero kososenao ny filohan'ny tetezamita miaraka amin'ireo mamparatena izy kanefa vao maika mamerivero aminay vahoaka izay nanohana azy nametraka anao ka mandinisy mety ianao fa ny nenina netsy ao aloha hananatra fa oriana handafy ka sao dia hiaparany atezeran'ny vahoaka ianao ka io gaga so talantiny hoe tahaka izay hanao ohatran'ny filohan'ny Ravalomana tamin'ny efa dernier moment vao ny tena hoe mifona azy ianao an'izay tsony efa tsy azony toerina tsony ny vahoaka efa tety ka sao dia za hiaparanao fa dia misaotra indrindra namana Patrika ary manarak'izay ny aina manjery-panjakana za dia sorena amin'ireo mpanao gazety rolahy ao gasy raha lehilahy izy tokony asinantso atarby ohatran'izao ihany keo fa tsy baritsika ivaliana ao zay nena mampalahelo manao kabaritsika ivaliana dia hoe dia fanokana-panjakany dia ngany
no araka lazainy alina zao dia angano mapara no HCC no mapara amin'azy hoe madika zany dia raha lehilahy izy tokony asiana ato atarby ohatran'izao fanehoka izao. Sotra indrindra namana Patrika mirafy fety sambatra ho an'ny vahoaka malagasy rehetra dia mirafy fety sambatra ho anareo koa sotra to. Sotra betsaka anao amin'ny fanehoan-kevitra ary makasitraka indrindra tompoko. Mandroso ny antso manaraka. Miarabanao tompoko. Sotra indrindra namana Patrika navany ny aina zato izay ezana nefa sika tezay tonga ty ny farany taona. Ngarina moa tingana somatsara sika le sainky. Fa ny tenenina dia itenitely aloha ny alatsina zany amin'ny mampirahitany razana. Any zareo mandasy momba le aikitsara io. Aikitsara io vazaha io fandraraha eto Tananarivo Vakomaro io tokony io. Le trondro zany ka sao dia mba foto-davy tsara an'le toerana fa mba digny tsara aloha fa aza tonga dia mitsara hoe tonga le vazaha dia ananina fa fomba vazaha manao soany vahoaka ihany izy io fa tsy vazaha ratsy mahatonga izy piasa 3,000 ao. Zay ny an'iny. Faharoa, no vazaha mangatao ny teneny tily rehetra tonga amin'le tenenana anareo any ary Moramanga any hoe vagao Moramanga. Golgoto vagao Moramanga ozy diabira fito. Tonga zany hoe zany ty tenena dia lasa suicide. Lasa famonotena ny zava-misy amin'izao fotoana izao. Ahoana moa no ataonao empoison le olo. Fa iny any ombra an'ile hevitra iny hoe aleo alefa direct amin'ny radio mazava le izy raha tena tsisy toka tsorakoa amseo dia vao mijery fotsiny ange zay vahoaka mahita an'le centromero dia tia ngamba iova fo na ty tsy iova fo fa ity fantatra zay izy ary io mitombona misy le hoe communauté internationale no mbady io mandrindra an'io mba ahafahany zala mandakazaka latsika malagasy soandevoziny communauté internationale ka atao ohatry ny vagao Moramanga ohatry tena tsy anaiky an'izany ny malagasy naovina fa dia atao venareo raha rina moa ka nahoana koa nareo efetika eo ary izy ty fiangonana zantsy tena zay ny fiangonana eto Madagasikara nareo moa sy dia fahola araky le teny zala Moramanga tao ny olona ao anatiny ao tsy voavahana kenao miseho amin'ilay ianao hoe amahaolana ty malagasy sao hoe nadalo miova fo mbola misy am'be tokato mbola misy atatsy zay dia efa zavatra hoe mandringa tsy mangeny ze izy ata taony fanjakana ka ty amila papieritseretana be ty zavatra ty vao tsy sa malagasy fa dia samy andry zay gadona antsika zao aloha. Sotra betsaka anao amin'ny fanehoan-kevitra ary makasitraka indrindra tompo. Mandroso ny antso manaraka. Miaraba tompoko. Miaraba anao Mesa Patrika. Miaraba tompo. Korokoro be ty vatanam-balovao. Kaka ihany zay ary ohatra somary nalahelo. Ary ohatra ka tsy nalefa direct tamin'ny radio stika ny fampiresahany. Tsy fampihavanana ma to fampiresahany. Satria mino tanteraka izay fa tsy afaka hiavany le olondora izy io. Tsy mahavita n'in'iny eto Madagasikara ny firesahana. Satria izay ny naratra teny Antananarivo zay ny nanamary teny fa tsy olona nofiny eo. Ka amin'izany tsy mahavita n'in'iny ndreo. Any anaiky eo foloa avy na hiato iandro ravelona fa tsy anaiky lehilehana an'izany. Efa natao ny zany fiarahan-tatana zany tantetezanity fa tsisy zava-banina teto ka mino fa tsisy teny fiarahan-tatana zany io. Ary farany teny dia hoe aza mety zany fiarahan-tatana zany fampiremisika votoka asony soloy fa tsy manaraka lalam-pandena io dia atsao ny lalam-pandena dia mandeha ny dara fa raha mampiditra olo kafa amin'ny fitonany nareo misahirina satria olona hitady seza fotsiny reo tokorotana ny teto Madagasikara ampanaovina tetezamity nanavana sy ny federo tsy nanao na tsy nananao fiarahan-tatana ianao tsy nakiry zao no kipare zavatra hafa ko zay manao hoe fampiresahany dia miresava samy olombelona amresaka fa raha fiarahan-tatana zany laharitsy ny afo tsisy raha mandeha rehefa izay natao fa dia zay mivavaka ao amin'ny fitoandro ravelona mba hatafika ny soa amin'ny fampiresahany io ela Madagasikara raha zay Monsieur Patrika osananao. Misotranao amin'ny antsonao tamin'izay 020 24 501 65 ny larana afahantsika miditra mivantana eny ary andrasana ny antso manaraka.
manona tompoko eny tompoko miaraba namana any gazety aminareo sy Patrick gaga ary somary ohatrany malahelo kely raha nisy fahabevanina atao nyefiketika eny maty tsy de kely loatra satria fantatra fa mitongirana mana-profo am'izany nanararotana ny fahatongavany fororavalmanana ke Amerikanina ny Amerikanina ny tena ao ambadiky io ka tsika ve ny vahoaka malagasy ro mpitondra mbola ao ambany vahola amin'ny fifirenezan'ny isam-pirenena ihany ao no avitsika izany ngata izay ny tsy manaiky ny fahafiavanam-pirenena fa araky ny teny Andriamantola teo hoe fampiresany fa manantena ny foloandro Mirandra Rajoelina ety navetseniny ary fa oeliny ihany nga am'izao fa tsy manaiky zay ary milo fa Andriamantola président Rajoelina tsy vaira mihitsy ary tsy manaiky an'izany fetarandela ty izany tsy maty manota zany sisisa izay tsekena eto amin'ny tany sy ny firenena afaky mitipy hoe tabelaka manompanota fizaorana sy ny talatana reo olona tsisy atiny reo mpandanabao tsy manaiky zay tompoko raha ohatra ka izay natao fampiavanam-pirenena zao mbola bitaka natao fampiavanam-pirenena raha tsy ohatra amina ety Ambohimanarina ety nadangon'olona sy reo mapara ny fidy misy olanao ny any fokotany maro samihafa eraky ny province misy olanao ny mapara misy olanao ny AFDM sy ny parti politique hafa misy olanao tangalanena sy ny apambaka misy ny ana ny gendarme mpitondra sy ny karazany sy ny vahoaka misy olanao da be zany tokony atao fampiavanam-pirenena fa tsy vita ny fampiresahana io tsy vita fampiresahana io ka dia mananga ny vahoaka malagasy indrindra ianareo any Tomasina zay fananainga fa tsy manaiky an'izany tsy maty manota eto amin'ny tasy ny firenena avela fotsiny amin'ny am'izao fotsiny eo zao mangataka anareo foloan'ny Rajoelina mirasoa ho anao azo manaiky lengenina zay ngamba ny faraparina farany ty zao mirasoa ny vahoaka malagasy rehetra akoatra ny député manarara ho tonga somatsara amin'ny tombavao sy ny krismasany atsika minan-kazo sorito eny ary de fisaorana anao ankony amin'ny fiatsoanao ato anatin'ny fandarana Okazava de andrasana lezany PM manaraka ary manao tompoko eny tompoko Monsieur Patrick eny tompoko ny voalohany indrindra moa amin'ny tenitsika dia ny hoe fampiavanam-pirenena na ny atao hoe somen'ny sanksia io zany aminay aloha dia zao lalàna aloha vao fampihavanana efa hita ny lalàna tokony zay no ataony fefikaina mandeha ny lalàna vao fampihavanana somary miala kely amin'le linina kelytsika amin'eritseratao misy sanga kely ara-sosialy ohatra hoe mandio talokena dia tokony raha olena fahefana kely atao anatin'ity décentralisation ataony elinataona matianina ty zany reto président reto mba tsy natao tonga fiakarana na hoe fiveriverizera ieritsiraka kely satria ireo tena fototsy ny vahoaka ty amin'ny aty am-base ity ny président fotany mora anytanteraka ny zavatra ka misy ohatra hoe tonak'iray ty atony avao koa mba omery fahefana izy hoe satria atopozosy rehefa ho amin'ny mitrangana kely Monsieur Patrick loatra ny varabotra mitosy misy tany zay mipetrapetraka tarimipetapera le ambany ety zay fa rahabonefatra radimikitany eo io tanina nefa rehefa ny président fotany zany izy io fa izy io mantsy fa io misoratra tamin'ny fa io famboliny délégation mavaly ary misoratra ny finance fa ny tena mampalahelo izy mba nanao fotodrafitratra zany le président tiranana mitoanana société civile président fotoda fa mba mitoanana société civile maromaro dina zavatra tena ampy rehefa manana diako tena hoe nanao recoupement zany de zay nanao avao koa lalina amin'ny fifandodoana fampiavam-bolana mba fanaova amin'ny fetraka zao fizarana zany mba rasy fitakiana mivahoaka tsy satria tsisy investisse varaboka eto tsisy hoe entana tsena na entanina ka de zay zany masaky satria hitany mipetaka petraka tena mampalahelo aloha zany na mitoana an'le conseil municipal amira zany mitsy
efa mandanina teo amin'ny 20 millions d'ariary teo eo ka zay no manatonga ny teninay manao hoe mba maheno an'izao ny fitokana satria sosokevitra ihany io dia mba toko mba omena fahefana amin'ity décentralisation ty ny président fokotany mba hafahany manampy le vahoaka satria ohatra eny ary roa minitra sasany moa zany ny antsonao teo iny a efa misy indray ny antso manaraka araloha e manao tompoko allo allo faly miaraka manao tompoko eny ary tapaka le antso eny ary efa misy ny antso manaraka manao tompoko allo allo eny tompoko gataka amin'ny FFKM zay hanery andravalo manana hoany hoe izy ary ahoana ny fomba ny dirany antsokosoko teto Madagasikara fa tsy tokony mbola afaka mamerina miantso ianao a mbola afaka mamerina miantso ianao mandroso ny antso manaraka rehefa misy miaraba tompoko tsika moa tsy mifaza apoaso amity fiainanamalala ny anatinatselatry ty fatatsika tsara ry misy fiainanankiray zareo a misy fiainanankiray a miteny amin'Andriamanitra anatin'ny boky masy sy mitety ny tany be nareo soraty voamany tokosaniny zany ka tsy mijery ahoana ny fomba ny afaran'ireo mpanao itsirafiny ino pepery mpanao mpanjakazaka mpanao zedany ekidy ary indrindrindrindra am'zany indraso eny fatatsika tsara namana fa tsy firenena malagasy ty tena ton'Andriamanitra any tena mafana na fomba mpivavahana na fomba ara-davana na fomba ina na fomba ina eo le mila fitandrenana dia zao nefa zavatra tsika tsy hoe manamparintena ny kamarotsika kanefa aiza zany zao le tena vahoaka am'izao fotoana zao mba za tena miantso mihitsy ny fieritseritsany vahoaka malagasy foana tena mika amitsika hoe vatondrana ny firenena zao na ara-pivavahana zany na ara-politika mety amitsika ve za tena miantso ny fieritseritsany vahoaka malagasy zao mihitra hoe mila tonga zavatsika tena efa tena tsy zaka ny fotsony ny zavatra misy ary ny tena mampalay anazy tena zany dia tena ohatry ny vitika anao ka hoe olona koa zay nakely vitika kanefa le olona manao an'izay dia mitena fa tony moka bekiby olony sambony fiarany taminany io alahisalamy ka izy moa tamin'ny mahita tena le ngezy ary ohatrany mahita le olona olon'le samy le kely vitika zany kepery fidiba tsy tsarainy zany tonga saina ry vahoaka malagasy fa vanim-potoana ny fampivavahana zao raha soatsika nanatao hoe makasika anetsy tena neny tompoko ito sotra betsaka anao amin'ny faneho-kevitra ary makasitraka indrindra tompoko mandroso ny antso manaraka rehefa misy a miaraba tompoko miaraba tompoko allo eny tompoko miaza ny zavatra mba tenenky zany dia momba n'le fangadiana vato a brika vilao le vahoaka zany a mangady ay zany zava-misy ao dia rehefa maniva nareo vahoaka madinika reo a dia le zandary matonga ao no misipona ny azon'ny vahoaka dia meny dimanjato sy 2 arivo reo vahoaka reo rehefa ariva ny andro a dia vato tazoniny asa na atao makaiza le vato azon'ireo na atao makaiza nena zany raha mba nieritreritra na ahoana moa le vahoaka madinika raha mba vela mangady dia mba mifanjakana zany a mba mandray an'izay azony sady velona le vahoaka madinika amin'izay a mba misy tombony keo ho an'ny fanjakana dia miankina amin'le momba n'le fahazevana firenena raha resaka efirefikaiky mazany aloha dia amiko dia te tsara ivela ty dia mba maka hery an'Andriamatoa andro raha velona dia saotra besaka ty
misaotra betsaka anao amin'ny faneho-kevitra ary mankasitraka indrindra. Tamin'ity taon'ity no tamin'ny fitondrana zao ny zandama dia voakikihana mafimafy mihitsy a. Betsaka ny olana atao mandroso ny antso manaraka. Miraba tompoko. Tana fotsiny ampidirao CCI vato ny tanako atety aleo zay vahoaka alalany zava-misy marina mivantana ao amin'ny CCI vato amin'izao. Misaotra tompoko. Misaotra betsaka anao amin'ny faneho-kevitra huis clos le izy zao tsy azo atrehan'izaniza fa mihidy ao zareo. Mihidy ao. Zay zao mivaovao tena mbola misy aloha. Raisitsika ny antso manaraka. Miraba tompoko. Miraba tompoko. Anatalo tompoko. Miraba tompoko. Afitia mazanga tompoko. Ien tompoko. Mandeha tsara ve ny radio vivant tompoko? Dia miala ambany zao ny fifandraisantsika anao fa tsy maninona fa mba enikely fotsiny fa ampitaiky aminao zany a ny fijerinay atia mazanga. Ien tompoko. Voalohany aloha momba an'io rencontre io zany aminay dia tsotra le resaka fanadiovan'olona io tsisy zavatra ivoaka ao tsisy hoe tombontsoa pirenena no jerenao a fa tombontsoa n'olom-bitsy ray zay noho izany zany a dia tsy makasitraka an'io fampiavana pirenena io misy tonga fitenenantsika le matopatsika ny hoe miavana nefa kibay akelika ihany mamotika amin'ny firenena zany. Faharoa ny mapara député mapara zay nivadika misy article 72 ka miantso ny député mapara rehetra mba hiolona de na hoe na tsy nivaly ny ACC mba apetraka io article 72 io a mandat impératif io. Momba ny cour de justice zay napetraka amin'izao fotoana zao dia natao ho an'ny mpitondra fa tsy natao ho an'ny mpitondra vaventy. Raha apetraka ao zay zavatra zay le balisage juridique nataony zareo a dia tena hitatsika hitapokitam-pirenena fa tsy ary marina mihitsy ny tenin'ny présidente Razanamaso Christine fanazavana momba ny cour de justice dia apetraka eo ampelantananareo député no avy nyty firenena ty makasitraka andro matopadraiky. Makasitraka indrindra ary misaotra betsaka anao tamin'ny faneho-kevitra. Tena marina ny zavatra voalazanao a raha ohatra ka arahantry zareo zany rehetra zany. Miraba tompo. Allô? Miraba tompo. Mapatahotra anaovana efa intelo kosa zay tsy mety tsony. Aloha mba ho an'ny hafa indray a mandroso ny antso manaraka. Miraba anao tompoko. Miraba tompoko. Mapara aloha sady zay dia nakasitraka amin'ny mapara kany mampalahelo anay a dia misy ny mapara 1 2 3 io mba hititiavana hevitra mihitsy averina io koa le hoe mapara 1 2 3 io ary enina any amin'ny manery hafa any fa mbola mipetraka ihany dia mapara 1 2 dia samy misaotra betsaka anao mifaneho tsisy mapara 2 sy 3 zany André Matoandro Rajoelina tsy niteraka kambana roa na kambana telo fa tokana ihany mapara dia zay miaradia aminy fa le mapara 2 sy 3 tsisy tsony. Miraba tompoko. Miraba tompoko. Tapaka ianao afaka mamerina miantso mbola misy fotoana. Mandroso ny antso manaraka. Miraba tompoko. Allô? Miraba tompoko. Miraba tompoko. Tenena mafimafy azafady a. Ny anahy dia tsotra foa. Zaho samy milaza fa Andro Rajoelina tsy ho voazongozy ireo olona io mazava tsara fihetsiky Andro Rajoelina fa izy koa ke tsy voazongozy ny olona aby agnaty eto zare dimy agnaty vato ka azy mapara sika magnaradia mapara tsika mpagnariky Andro Rajoelina io fantatsika tsara fo fitondran take aza ny azy salova
na tsy magnasitana gazety zare na magnantso za fa titre-vagno aka ao titre-vagno ary metanao tsika fa titre-vagno andro radio tsy bozimbozy zeny ny zavatra fantako ary zavatra fantatran'olombelona de tsotra fogna raha valomanana tsy maintsy migadra ary zay le lazainy zay mitombony tsara aloha mbo verigna aminazy ndraiky miarana foana tamin'olo tsy migadra tsy maintsy gadragna ary raha zay migadra raha valomana tsisy raha milamy eny tsisy raha milamy ety raha tsy migadra raha valomana fitondrano koa fa tsy gadra io de vo igadra anagna amin'ny toerana zay namagna Patrika de mitongo avy koa mikoranga de misaotra resaka misaotra betsaka anao amin'ny faneho-kevitra ary mankasitraka indrindra zay mampametra-panontaniana ihany aloha fanontaniana hoe misy afo lalaovina ve lalao afo ve le FFKM amin'ny lalao afo ve le raisitsika ny antso manaraka miaraba tompoko miaraba tompoko miarabanao tompoko andrasatsika ny antso manaraka miarabanao tompoko allo kasoka be izy zany namanahina lolosoloantsika antso hafa miaraba tompoko allo miaraba tompoko allo fa maninona ary manao an'izany aza bipena fotsiny fa maninona rehefa miantso dia aloha tonga dia miantso hoe a miaraba tompoko miaraba tompoko le radio ataovy moramora le radio ataovy moramora mbola mafy le radio anao azafady mbola mafy le radio mpidino mbanimbany mihitsy le radio ampidino zany mikisaka kely fotsiny zany ianao efa niala efitra hafa koa ary fahalalako azy dalo mivafo io a groupe raha karakara indry zareo hoe raha miesika ireo de io no esehany zay niany fahalalako an'io zay fa misaotra veloma misaotra betsaka anao amin'ny faneho-kevitra mankasitraka dia veloma ihany koa mandroso ny antso manaraka miaraba tompoko allo tenene efa ao ianao allo kasoka fotsiny ianao tsy miteny nefa efa ao mandroso ny antso manaraka rehefa misy a miarabanao tompoko miarabanao namana Patrika minjara refa ya malaza zany ny olo nidalo androany satria zavatra anakoro ilainy amin'ny vata ilay eny amin'ny fitirahany-drano mena vataroa alina da rehefa sany hafa be mihitsy fatako sy antony fa nytiako mba ora zany de zao ya izany hezitra ataon'ny FFKM sy de tokony mba ho fantatra vahoaka ny titoriany satria tsy vita fitiavana tanteraka ny vahoaka fa tokony fantatra n'izany hoe maiky miheloka ny ataony maheloka de tokony apay be masy satria hoe misy taratasy soratana de soniavana de vakin'ny FFKM tsy zay ny ilainay tsara ohatra ka nina hoe fa ny olona ray alao izy tana mihitsy ny fona amin'ny vahoaka zay mba andafiko raha ohatra ka so mety ganongamizay misaotra betsaka anao amin'ny faneho-kevitra ary mankasitraka indrindra mandroso ny antso manaraka miarabanao tompoko tompoko ake mba anokelele resaka mantasoa teo hoe eny tompoko de misy coopérative fity zay a fa miresaka zao mantsy a de vatina mpanarato ka tsy fantatro hoe zany zavatra zany hoe a tsy fantatry ny ministera fa mody mindry endry fotsiny izy
ny aty atoerana ma tsy manontany mera zay dia lasainy fa hoe efa vita hatrany ambony any io ka raha io zavatra io zany no mitohy dia ohatsy mba fivelomanay madinika aty dia zay mba hanehoana hevitra mihitsy ny anaovanareo mpanao gazety fa nadiadina. Misaotra betsaka anao hiezaka mihitsy zay eto amin'ny Okazava anao ny fanadiadiana momba an'izy io. Ianareo ihany koa ataovy ny lalana zay efa eritreretinareo isorana. Mandroso ny antso manaraka tompo. Ia. Mirabanao dia Patrika dia miraban'ny teknisianina fivoaka malagasy iray mantoka. Tomanana tsy misy mivoaka foana ny telefony saika ilay mato Patrika aloha na avy teny mamitsy mahatonga zany matetika atao amin'ny aktiva sy ny trésema dia tena sarotany be mihitsy mba damonty mana ka vela mitsofoka ity mitsika moa dia mba tatsofoka ihany. Tena mahagaga mihitsy fa tonga taty aminay ilay avenindreo amin'ilay manavon'olona ity dia io zay avadibady elo anatinareo iasy ema davadika hoe viasy ka tena zakaditinareo mihitsy zany koa dia zany ako mantsy délégué tamin'ny l'entrecoupement reny tamin'ny deuxième arrondissement ka nantozy zany ary tapaka klepitarika hoe film dia mody mivadika tezy vedy zay ndray mivadika asy verina dia maniry an'le le tanora tamin'ny tanàna efa tsy mety mihitsy aloha ataony voa akady tamin'iny taka mitandanja fivoky dia miadiny le HVM dia eny nadiavady kosa fa avadibadily letra raha ahitana dia afy sida io dia afy sikarety ka tokony zay tokony mivavaka rany présidentsika zay Andriamanitra tian'ireo ary hitan'Andriamanitra andalafaka teto mivavaka tsy mety teto fakanambarambaray davaka fa angana-panjakana fa marina very mandeha zany tokony azokina antoko anazy izy anavotana an'le olona ray migada nandosy tatena ina dia zao indray miverina dia mitonga ditaky io tena votana amin'io reo mpamon'olon'ireo daratsiraka moa dia salairaetsony tany andro ravenina moa naniny io lekikely da io fikarika rotarabety reny tititikitika ka rehefa voaka aveo zay vo tonga say soareto. Misaotra betsaka anao amin'ny fanehoan-kevitra ary mankasitraka indrindra tompoko. Mandroso ny antso manaraka. Mirabanao tompoko. Allo. Miraba tompoko. Miraba tompoko. Miraban'ny mpieny radio Viva ihany koa. Ny anahy fomba fijery indray ataoko mahitsy. Raha misy zavatra tsy mety eto amin'ny firenena dia ny olona raha miteny hoe tsy mety io fa itio tofiana amin'ny lalana mahitsy. Amin'izao fotoana izao betsaka ny olana misy crise any anaty institution, misy crise any anaty atoko politika, ilana fandaminana zany indrindra ny olana ankapobeny amin'ny firenena tamin'ireo filoha firenena mifandimby ireo. Tena olana votaika ny vahoaka fahantrana hitantsony ny hevitra inona zany ny ataontsika ana ve ny olana io zany tena mahazo zany rehetrarehetra zany no tokony hojerevana mba ampiverina tsara zao ny fiainam-bahoaka fa raha ifanenjikelintsika hoe ianona na ianona mandanga dia nanao ny mety tamin'ireo ka napeta ny fitonana ny firaraha-pirenena sy napeta ny fiainam-bahoaka. Dia zay ny any tiako mahitsy amin'ny olona rehetra hoe aizany tena lala mahitsy ahafana manarina fiainam-bahoaka fa tsy mety ny ataontsika hoe fakalana ray na olona roa fa aleo aravina ny olana raha ohatra ka mety ahitana vahaolana. Izaho aloha dia efa mahita hoe mety vahaolana fa raha ohatra ka tsy ahitam-bahaolana io dia efa amin'ny olona iray ihany. Aleo tsy teneniko. Misaotra tompoko. Misaotra betsaka anao amin'ny fanehoan-kevitra ary mankasitraka indrindra tompoko. Antso telo sisa no raisitsika. Miraba tompoko. Mirabanao tompoko. Adiko ny rarosoa ho an'ny Viva indrindra ho anao Andriamatoa Patrika sy Andriamatoa Nainy. Ho Vivato ny ainao ary ny tompona ndraikitra izany mpiara-miasa rehetra ato amin'ny Viva ho tahiondrana ary
sofola tana manondro ary itaka hitany tonona ny anareo andidy ahitamba ny tonona ka mirary soa otratra ny krismasy fanatany tsika nenakady indrindra ny tomboko mbola iaona ampifaliana indray ary misy dia mbola sipaka de manitra amin'ny zavatra rehetra izay mpanataony na soa na ratsy satria izy malalana ny heverina efa hitondra idanana fatsilozy ka izao mangataka ka malagasy ivava araky ny tenin'ny olona re mandeha tao aloha teo hoe ivava ho an'ireo filoham-pirenena ireo mba ahafantatra ny fahampitona izay natao ary mivava manokana ho an'ny filo avenirina rajoelona izay mitany ny mapara tsy mivady velo rano fa asakasaky ireo mapara izay velibanda vely mivady velo eo izay atsoina hoe mapara ay de atsoina hoe mapara mamarary ka dia mirasoa amboka malagasy rehetra misaotra betsaka anao amin'ny fanehoan-kevitra misaotra betsaka amin'ny firarintso dia mirary soa anao ihany koa tompoko miaraba tompoko iny tompoko ianao zany mba afatra be loatra le rahararaka teto ka be mba tokony misy any fandrasasiana fa mety osina fampahatana ny ndralatsaka nefa mitaraindra ny tsisy vokany misaotra betsaka anao amin'ny fanehoan-kevitra ary mankasitraka indrindra tompoko zay ny antso farany ianao zany ny farany miraba tompoko miraba tompoko tenena mafimafy mampalahelo tokoa ny mahafikirenena raha mandinika zao zava-misy rehetra eto zao indrindra moa mieritseritra ampiasainy vetivety reto mampalahelo satria ohatrany tsy mba mifidimbahoaka fa mifitontra ary tararetina ezaka mboka mihitsy fa dia atakalo vola ny fiainam-pirenena fa dia tenona mampalahelo tanteraka raha mbony ty fihevanam-pirenena aloha voataka ny fihevanam-pirenena zay zany atao fa fihevanany mitana politika mpitondra finahavitany inona moa ny vahaolana mety hita amin'izany fa mahamany tena anay fa mety zavatra sarotra be aolinao fa dia enkany mba tsy zany nefa dia irafo ihany aloha dia mbo lefety ny krismasy sambatra malagasy ary raha tombo sambatra anjeza dia vita ihany manarika dia makasitraka ny viva ihany koa mba manao hevitra taty koa dia iengany mba itoino andakariva ny faneraserana sy avazona iny tenatra zao fa sambasama ray zao mba na dia heritona tsara famaranana izy isorana betsaka ianao ary misaotra amin'ny firarintsoa dia mirary soa anao ihany koa izay izay ny antso antarby no raisina tamintsika ary mpiainao zany betsaka ary tena atao hoe ny valapatra tanteraka isika tamin'ity androany ity eto zany dia tiatsika ihany ny mampita fa anio no mifarana aloha ny okazava tamin'ity taona ity fa kosa raha ohatra ka misy vaovao goavana na tranga manokana amin'ny fivoatran-draharaha eto amin'ny tany sy ny firenena dia manome toky anao izahay eto amin'ny okazava fa tsy maintsy miakatra ety amin'ny antenne dia milaza sy manohy ny zava-misy arak'izay tokony atao rehetra izay ny momba an'iny ny faharoa ny fanehoan-kevitra antsoratra dia mitohy foana viva.okazava@gmail.com androany manko dia nataontsika ohatrany hoe spécial kely mihitsy izy ity tsy navatsovakitsika fa dia tena hoe mibahana tamin'izay fa angonina manomboka eto izay fanehoan-kevitra antsoratra fa tsy maintsy ovakitsika amin'ny izay no adiny hoe amin'ny 5 janoary alatsinainy 5 janoary 5:24 zany raha tsy misy zavatra miseho anelanelan'izay dia miverina indray isika eto amin'ity fandarana okazava ity fa mba misainto sy atao hoe misainto ara-panandry indraindrindra satria fety kristianina izy ity dia samitsika miatrika an'izay daholo ny misy tia ny laharana antarby telma zany hoe mandray stylo kely vetivety sika
tiany laharana tarbitelema omena antsika ty eto amin'ny Okazava dia izao. Laharana tsy azo antsoina izy ty fa laharana natao kosa andefasana SMS rano fotsiny. Izao zany dia efa misokatra ty 034 43 303 74. Averiko indray mandeha 034 43 303 74. Io zany tsy azotsika antsoina fa fandefasana SMS rano fotsiny satria natonga an'izay dia izao. Betsaka ianareo no miteny hoe ilay numéro fampitam-baovao Orange zay nefa mba misy faneho-kevitra SMS tianay atao dia io ary izy nataontsika Telma satria raha tena zoina tokoa fa Telma mibetsaka ampiasainareo mpiaino amin'ny antso ety amin'ny Okazava. dia io averiko farany 034 43 303 74. tsy azo antsoina izy io fa fandefasana. dia ny fampitam-baovao moa tsy miova iny 032 76 593 87. izay no fandaharantsika ry mpiaino ajainy tamin'ity androany ity. ny teny fohy angamba dia hoe andrasantsika zavatra misy eny vato eny dia sanatria hoe anao ohatrany Maputo sy Addis Abeba dia vosanina amin'ny torimaso sy ny adihevitra lalao raha mitombona tokoa ilay hoe 17 ora dia avy eo fekevitra ivoaka tsy misy tsisy ninona asa fanontaniana aloha ny apetraka fa dia ny zavatra misy aloha zany dia ny hoe ao anaty trano ao zareo mbola mikondoa tsy azo atrehan'izanisa. Zay ny fandaharantsika Okazava tamin'ity taona 2024 ity ry mpiaino ajaina. Mametraka ny veloma mandrapitafa mirary krismasy sambatra mirary antsika rehetra ho tratry ny taona vaovao 2024. raha tsy misy moa ny fiovaovan'ny toetra ara-pirenena na ny fivoatrany raharaha ny fivoatrany vaovao sy ny raharaha-pirenena dia amin'ny alatsinainy 5 janoary 2024 isika miaona eto indray. Mametraka ny veloma finaritra Patrick Andrianjanarison teto amin'ny fanolorana ary ny namana aina teo amin'ny lafiny teknika. Joyeux Noël sy bonne année daholo tompoko.